Notoloran'ny vondrona Total lampe mandeha amin'ny herin'ny masoandro miisa 700 retraboina teto Antananarivo ary Ankazobe. Io tolakandro io no nanatanterahana tetsy amin'ny foben'ny Total korondrany fanolorana ireo fitaovana ireo. Tsy mianina fotsiny amin'ny fivarotana solika sy ny famokarana angovo ny vondrona Total fa mandray anjara mavitrika amin'ny fampandrosoana ny fiainana ara-tsosialin'ny mponina eto Madagasikara amin'ny maha orinasa malagasy azy ireo. Manoloana ny antson'ny fanjakana ary tamin'ny fanoharana ireo traboina dia tsy nisalasala ny vondrona Total nandray ny anjara tandrify azy nanolotra lampe mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Io fitaovana io dia azahoana jiro sy herinaratra ahafahana mandefa koa finday. Satria moa na miletika aza ny masoandro ny fiainana mbola mitohy ihany, izany no mahatonga anay anolotra ireo fitaovana miisa 700 avango Total ireto izay mitetina 35 million d'ariary ny vidiny mba ho anome fanazavana ho an'ireo havana traboina eto Antananarivo sy any mora fenibe. Ireo fitaovana ireo moa dia mora ampiasaina sady tsy andaniana vola noho ireo tsy mila herinaratra na angovo hafa fa dia ny masoandro ananantsika betsaka no mampirehetra azy. Akoatra izany dia voary ny tontolo iainana satria voatsimbona ireo angovo mentilany sady manapetra. Mino izahay fa mirapiratra ny masoandro ireo traboina sy ny mino izahay fa ampihiratra ny masoandro ny ireo traboina ny fanolorana azy reto fitaovana ireto ka amin'ny alina dia mba hiaraka misakafo ho azavain'ny jiro mazava ny mpianakavy, ny ankizy kosa ho afaka mianatra lesona sy manao entimody amin'ny jiro mazava. Misy olotena ny prime ministra lehiben'ny governanta tamin'n'ity lanonana ity ny ministry ny atany mahafahaly sy olonanasana olivier sy ny ministry ny angovo oras kasien ary ny ministry ny petrola sy ny ariana kibony tany lalarisaina joely valerien samy nanamafy moa ireo avy ty amin'ny fitondram-panjakana zay nandray fitenenana fa dia matotra ny fiaraha-miasa eo amin'ireo orinasa amin'ny fampandehanana ny fiainana ara-tsosialin'ny mponina eto Madagasikara.